Vaovao ny vonin'ny kaominina Antananarivo renivohitra manentana ny vahoaka rehetra tsy hakanavaka ny kaominina Antananarivo renivohitra mba hanefa ny hetra trano tsy afaka miasa tokoa mantsy ity kaominina ity. Ny kaominina rehetra mihitsy amin'ny ankapehany raha toka tsy misy ny fampidiraketra taon'ny mponina ny volana aprily zao zany no fantatra amin'ity volana aprily ity ny fantatra fa dia hikatonan'izay fandoavana hetra trano izay any an-tanana ny rehetra ny anefa izany eto izay dia manamafia trano ny fandoavaketra amin'ny hetra trano izay ifarana amin'ny volana aprily io. Entanina antsika mponina Antananarivo renivohitra mba andohany izany hetra izany satria amin'ny alalan'ny reniny izay no ahafahana anatanterahana antsika ny asa mandraraha ho tamberina andraikitra tamberina didy eo anivontsika vahoaka malagasy eo anivontsika mponina Antananarivo renivohitra. Hitantsika rehefa misy ezaka ny fanamboarana zaridaina manerana tanika mba izaina ny tanana antsika rehetrarehetra mba hiaraka fanomezan-tanana izay a fa ny fombonantsika ny fifamezan-tanantsika ny fiarahantsika mientana ny fahaizantsika mandraindraikitra no antoka mankany amin'ny fampandrosoana ny sy ny fambazana horeireny renivohitry Madagasikara.